Ariva ny talata fa 19 volana avrily taona 2020 manolotra ny araba ho antsika rehetra izay manaraka ny radio telenakay amin'n'ity arivariva ity atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-bavao no iaravo aminao koa asainam-panajana ianao mba anjoy ny fotoanantsika hatramin'ny farany. Eto am-piandohana dia ialana tsiny ny tsy fisian'ny fampalalam-bavao tamin'ny atoandro noho ny fahatapahan'ny herinaratra taty amin'ny fohibe misy ny radio telenakay. Anboantsika ny fotoana amin'n'ity hariva ity dia makasika ny lozam-pifamovoizana teny amin'ny lalam-pirenena fahaefatra iny, nisy ny namoiny ainy tamin'izany, nisy ihany koa ny naratra ary efa manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly amin'izao fotoana izao. Mitondra ny fanampanazavana makasika an'izay Judith Rakotovao. Fiara vaventy mpitatitra iray no tradoza ny fandona tamin'ny sarety teny amin'ny lalam-pirenena fahaefatra teny amin'ny fokontany Ankorefo distrika ny Mahajanga faharoa iny ny tolakandro ny alatsinainy 15 aprily 2020 sy roa arivo. Olona iray no fantatra fa maty tsy tradrano, olona sivy hafa kosa no naratra mafy tao ny tapatanana sy tapatongotra ka tsaboana eto amin'ny hôpitaly Ipezaga Androvo eto Mahajanga. Le toerana zany tandrefandrefa kely ny tourna encouragement betsako hiditra tourna io zany zay mitratrana dia misy sarety talohan'ny le tômôbily dia izy zany hiala sarety tafandeha mafy dia nire tour voalohany zany le tômôbily ny miderapy voalohany mbola tsy laza fandroa zany izy mbola tsy laza fa efa fanotelona am'izay izy zay vao nitarafiko am'izay le tour. Izy zany le vodin'ny lotéobile latsaka ry amin'ny atsana ry dia lohany tafitodika amin'ny arabe nda entana le tômôbily satria izy eto anatiny tao nandeha mividentana taty Mahajangavy andeha hoany Bekoay dia chargé be zany le tômôbily dia zay zany tena napisan'le maty vao tsindrisindry ny entana tao zany. Dia aho zany aty amin'ny ila konge zao vao nitaratarapony le zerikana sy kazo zay zany nareko mavesabesy. Ny anga avy eto an-tampitanana ny Mahajanga ilay fiara vaventy ho any amin'ny kommune ambanivohitry Bekobay distrika ny Mahajanga faharoa iny. Mpivarotra ny vidientana amonjena tsena ny ankamaroan'ny mpandeha izay naratra mafy ireo. Nisy koa zaza madinika izay andeha hiala sasatra. Raha ny fanazavan'ireo mpandeha tradoza, betsaka ny entana niaraka tamin'izy ireo tao anatin'ilay fiara vaventy ka nanindra an'ireo mpandeha antony nahatonga ny loza. Izay ny zavanisy nandritra ny lozam-pifamovoizana niseho tamin'ny lalam-pirenena fahaefatra iny omaly tolakandro tokony tamin'ny telo ora sasany teo. Anoizantsika ny fotoana dia ho eny amin'ny fokontany ny tsararano ambony iny itsika amin'izao fotoana izao. Nisy ny herinaratra izay napetraka tamin'ny fefy iray teny amin'ny fokontany ny tsararano ambony mba ho fiarovana ny mpangalatra raha ny fanazavan'ny tompon'ny trano. Nisy ny tsy fihetezana kely tamin'ny fametrahana ety herinaratra ety ka tonga tany amin'ny fefy tamin'ireo mpifanila vodirindrina. Nampiantso mpanao gazety ny manodidina nanambara ny zavanisy tao anatin'izayny koa nitondra fanazavana ny tompon'ny trano izay misy ny fefy misy an'ity herinaratra na courant ity. Hoarantsika ny fanadiadiana. Fefy iray no misy herinaratra ao amin'ny fokontany tsararano ambony ka nahazo ny fefy izay mifanila aminy nandritra ny tsy fihetezana niseho. Amin'izao aloha amin'ny toerana misy anay zao dia misy courant amin'ity fil ty amin'ity barbele ty mandray ty mahazo amin'ny lakoro jusqu' any amin'ny rovana koa jusqu' any amin'ny fefinay rehetrarehetra any nefany le izy ivakely zay maro le akizy misaoma na milalao dia manjary lasa voarainy le courant amin'le bidon zany fa tsara mampandre anareo manam-pahefana mba hijery an'izao fandehan-javatra ohatran'izao fa efa mety tsorariny tsony satria zay maro zaza madidika. De androany zao moa zany rehefa andeha izany manana rovana koa eto misy rovana koa eto de andeha manako maraina zany zao de mamahany le varavarana zany matsapa tsy misy zavatra fahafa de nandramako de zay mifoa courant zany taoko troisième fois courant zany de lasa za tonga de fanandehana nampin'le rangahy zany avy eo am'le lakoro fiavian'le courant
de niresaka tamin'ny zao. De hoe le courant anao a tonga zisaka ty amin'ny lakoro misanaka fa za mandeha mamarovana konaka maraina amanako konaka izao hoanin'ny courant fa fehe zao le zavatra anao mba tsy paritaka ty aminay aty. De miinsista foana izy hoe mbola tsy tongana io, tsy tongana io. Ino installation ataon'olo fil barbele miboridana jiaby zao de inona moa teneny karaha ty de eo tsy tonga de tsy ohatrany tsy asiny dikan'le izy de resaka anaka tamin'ny farany fehezo ny zavatra anao tsy paritaka ty aminay fa raha manisy maninona maninona hoa mety le ankizy ao aminay manjary manimba an'le fiarahamonina misy atsika verina zaho andeha manakonaka moa zany zany no avy ato amin'ny ilany ato ndray za tsy nanao kapa samboriko le rova miamafy be le courant safi za tsy nanao kapa. Nananto an'le rangaha le fa mpifanila tato za mbô isenareo tsapana koa moa io riba io fa misy courant matanjaka be ny ao zany de nitsapa izy fa natsapa an'izay tokoa. Raha ny fitantarany manodidina efa nisy ankizy voany ity herinaratra ity. Ny zavatra nisy teo aloha zany zao de nisy zanako nisambotra angidina de angidina mipetraka amin'ny barbele anefa mivakely le izy ka de nisoma angidina izy tokony lanilany tamin'ny efatra iny de nsany sambatra ny angidina kaiky le angidina vao sambatra fa le barbele ndray ny voarainy na tsipi ny courant iny am'izay zany ninjera tamin'ny kakazo tary lasa nanjary narary ny bananytato tratrany natsipin'le courant iny zay ny zavatra niseho teo. Manoloana izay rehetra izay ary mitondra fanazavana ny tompon'ny trano izay nametraka ny herinaratra eny amin'ny fefy. Misy mpangalatra misaoty lakoronay miditra ato anaty lakoro zany mangalatra le vorona anay ka voatery zany zaho nanisy courant ambony a le courant zany ambony mba tsy hahafan'ireo misaoty ety anaty lakoro efa roa taona lasa zay. Kinanjo moa nisy tsy fete zany le courant nisy perte courant zany le izy dia le perte courant zany nandalo amin'ny amin'ny fefy amin'ny barika de nahazo ary amin'ny atsimo ary zany hoe misy voisin zany a paritaka tany zany le courant de niantso anah moa izy hoe ahoana le courant nareo miparitaka aty dia naka an'le électricien moa ny tenako ijery azy iverifie azy de hita zany fa le courant misy perte zany paritaka le courant paritaka any amin'le raha namana ambadika ao zany dia voatery zany zay nanao vovô mihitsy zany nanao vovô fa mari koetoana alohany fa le courant tsy mafaty fa courant manipy fotsiny fa tsy courant haute tension le izy fa mba ampataitra n'le mpangalatra fotsiny raha sendra misy mpangalatra ndray tonga de mitsapany fil barbele eo dia mandositra hoe misy courant fa tsy azo dirana ho tsy azo angalarina zay ny antony nanasina ny nanasiko an'le courant io zany fa tsy hoe inona fa am'le fandriam-pahalemana erahantsika malalany fa mpangalatra ane zao am'izao tena tsisy hevitra mihitsy mbaka ny volanin'olona ao an-tokotany aza lasandreo surtout atia amin'ny kartena ety a sisevitra ka tsy mety fiarovatena natao hoe nasiko courant ambony le courant fa tsy ambany. Raha ny fanazavany ny tompon'ny trano an-trany efa namboarina io herinaratra io ary tsy miparitaka any amin'ny manodidina intsony. Fa misy ny vahiny horaisina atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'n'ity ariva ity eto indrindra docteur Ajika Tonkavanako ato miaraka amin'ny Andriamatoa Maurice. Tsara fantarina diny aty amboalohany moa fa i docteur Ajika de anisan'ny kandida depute ho an'ny distrika ny Mahajanga faharoa. Mahakasika izay indrindra no resadresantsika eto. Miaraba tompo. Miarabanao monsieur. Miarabanao monsieur. Miaraba koa ny mpanaraka ty fandaraka ty an-tokantrano. Ya, tonga de omeko an'ny docteur avy hatrany ny resadresaka mahakasika ny filatsahan-kofidiana ho depute ao amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa. Misaotra anao monsieur Aldo ary misaotra ny RTN andray zay zao takariva zao a voalohany teny dia manao mbola tsara koriala ko naro jiaby agny amin'ny tanàna misy atsika indrindra tsika commune sivy ao Mazangadeo dia Marerano, Mbalakida, Bekoboay, Majamba, Betsako, Bonamary,
ary izay mantsy vatolan boka sy balabembe fanjava ka mangano mbola tsara zareo jiaby agne amin'ny andro amatongalo zao ny magnaraka zay dia fombatsika ngamba misaotra ny zagnahary zay nagnambelantsika fotoagna tia indrindra koa amin'ny malagasy atsika dia misaotra ny izay fadahy manankasigny sy ny razagna zay namome fotoagna atsika namome tsika hery amin'izao takariva zao ny antony diako eto dia tsy propagande fa fampilazagna fotsiny hoe zao kandidany mahatsanga de rehefa kandida mahatsanga de di ngamba tsara hoainy be siny maro fa hoe ia ma zao ty sao de olo tsy mahay mahatsanga de nefany ny mitonotona mandeha mahatsanga de agny ka zaho a ajika le Richard ny agnarako zany ka tsy azetry sy agnarena avy ao Tsonjo Ambenja ary commune Marerano ary mamako dia io agnarena io a dia avy ao andranoboka commune andranoboka fiavianay za dia teraka tamin'io agnaty atiala ny ondraviny io Ambenja io ary nianatra voaloha tao an-tsanikira vonandia andranoboka mbala bebe fanjava vo tonga teto Majangavila fiofio ary kolezy sy lise filiberatsiranana ary nahazo maropahaizagna baka de nianatra ary miboaka doktera tagny Antananarivo ary mbola nanoy ihany koa tany a Frantsa Université Descartes Parisisy ao Université mikasiky ny hoe médecine aérospatiale zay zao ngamba hahainareo ino iza io ary taizany anarako nandritrany zay a ary tiako eto koa alohany anao mbola agnontany mba tiako ihany koa aizan'olo hoe mba efa niasa ve zao sa tsy niasa taiza zao niasa zao dia raharaha ma médecin zao de niasa tao Antananarivo ary nisy fotoagna na tale zao a tao amin'ny assemblée nationale tale ny raharaha sosialy nandritrany tao maro tao amin'ny assemblée nationale zagny ny tenako ary avy eo dia niasa tagny a Paris ary fonctionnaire ny assistante publique des hôpitaux de Paris ny tegnanay zay nody nagnatia tamin'ny farany ary asa kely politika ihany koa nandray anjara ihany tamin'ny raharampirenena zay nafanafana teto Madagasikara dia efa voatendry tao amin'ny hoe membre ny crèche ny tenako na comité de redressement économique et social ary efa ta président conseil d'administration tamin'ny atao hoe seloto ihany koa ny tegnako nandritrany tao maromaro alohana marotagna io société io tamin'ny vahiny zany zay zagny no ataontsika hoe asa sy ny amin'izao fotoagna izy io a de filoalevitry ny mpanolotsaigny ben tanàna Mahajanga ny tegnako misy président conseil municipal zany eto Mahajanga ville zay ngamba ny zavatra tiako faritagna io mpandoantoko ia docteur fitinitsika anatin'ny fihazanteny fo ihany inona na risika anao irotsako fidina ho tonga solombavam-bahoaka ho an'ny distrika ny Mahajanga faharoa tsy mbola fampilazan-kevitra ozantsika teo de tsy afaka mamaly fi za fa hoe za de avy hagnavotro ty Mahajanga de zay potipotiky ny ireo tsy mataotody sy ny tsy mahay nitondra zy eo a de agnavotro azy io zaho ka agnapetraka za fampandrosoana ny Mahajanga de eo amy lafiny rehetra ary indrindraindrindra agnapetraka fandrem-pahalemagna maharitra ary azo antoko amin'ny faritra io ny tegnako za Et ihany koa namana hoe to Andriamatoa Maurice miaraba tompoko anao isan'ny mpiaradi amin'ny docteur Ajiky avy amin'ny antoko aba na antokom-bahoaka malagasy inona na risika anao hoe andeha hiaradi amin'ny docteur Ajiky amin'izay filatsankofidiana zay misaotra betsaka aminao misy aldo nametraka fanontaniana ary miaraba anareo vahoaka koa zany mijery fahitalavitra sy anareo mihainao any amin'ny radio zany hoe zany natongavo aketo moa zany a misy karazany kasikety roa zaho zany a secrétaire général ny association fizamadema zany hoe fikambanany zanaka ampele zany Mahajanga de mipetraka sy monina eto Mahajanga de avy eo koa zaho a secrétaire général koa zany a ao amin'ny bureau coordination provincial zany leader fanilo manerana faritany Majunga de miaraka amin'ny antoko maromaro koa zany zahay a amin'ny fanoanana ny candidat atolotra ny aba zany indrindra docteur Ajiky ao zany leader fanilo rahateo a ao ny RPSD ao ny avi ao ny parti verte
au une association marmaro fivoui sinsisa sinsisa miaraka amin'ny fizamadema zay izany natonga avoketo mba anona zany amin'ny toerana izy satria fantatranay izany fa izy ny tena kandida mafeny le fepetra anona anay izany kan majangade izany amin'ny programa nasany Yasmari vofetra ihany zavatra resantsika eto ofeny izay rehetra izay docteur ofeny zavatra rehetra izay dia atsika izay raha ohatra hagnano sport manao vo marika pare nareo dia majangade ao e fa zaho ho avy ampandroso anareo na iza nareo na iza na iza parea manaova vo marika fa amle sisy atsika efankahita ary mba tiako hito koa zany hoe atra tanteriny de hoe oka ny kandida tsirairay de mendriky fa amizao fotoagna zao de efa misy zavatra tsy manjary agny misy sasany fa mangala numero karapanondro miaraka ny carte electoral misy mangala zany hoe mampiasa fitaovam-panjakagna moto ny vidigny tamin'ny CLD misy mampiasa vary mora zany ny verinay fa vary ny vidiny filoham-pirenena ho an'ny malagasy misy miteny zany hoe antoko mba mpanjakana solontegna mpanjakana zany efa mipetraka sady ny toetra tsy manjary ka zay zany de manao antso avy ho an'ny kandida aloha mba ho mendrika mba olomendrika anareo fa tsy hoe olo anao fiaignany maboto fa majangaza deux zany olo manan-kaja ao mpanjakany maro ao a olobe ao a mendrika ho ajaigny io faritra majangade io faharoe mitodika amin'ny fanjakagna tomponandraikitra ianareo dia oka mba ho samby sarotiny amin'ny fampandianana raha raha ty mba madio fa baraka sy aignatra ny filoham-pirenena amin'izao fotoagna zao ny zavatra mitranga sy kabary madia droite à gauche agny ty majangade ty avy amin'ny kandida sasantsasany amin'izao fotoagna zio ka nialatsigny moa fa voafetra ny fotoagna dia maro zavatra teteny fa mbola iteny bebe tsika ary ho avy agny zahay a agnazava bebe koa ny mombamomba ny zavatra jiaby zay de ankasitrahana docteur Ajiky kandida député ho an'ny distrikan'ny Mahajanga faharoa niaraka amin'ny Andriamatoa Maurice ny vahiny teto amin'ny fampalalam-baovao ny radio telenakay nitondra an'izay fampifantarana izay antenena fa mbola verina eto amin'ny manaraka mankasitraka tompo sotra tompo izay ny amin'iny fa hotoizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny ty atoandro amin'ny ty ariva ty azafady hoeny amin'ny fokontany ny tsara rano ambony atsika tato anatin'ny enim-bolana izay no nametrana ny poste de polisy ao amin'ny fokontany ny tsara rano ambony raha nijerytodika nataony tomponandraikitra dia milamindamina ny eo amin'ny filaminana ao anatin'izany fokontany izany mandeha tsara ihany koa ny fiaramiasa ny fokontany sy ireo mpitandro filaminana ao amin'n'ity poste de polisy ity fanampanazavana iarahantsika amin'ny Judith Rakotovao ravany mpitandro filaminana avy eo anivon'ny polisy pirenena eto amin'ny fokontany tsara rano ambony sy ny andromaso pokon'olona ny andian'ny tanora tsy ampitaona nanendaka teratany vazaha teny amin'ny lalana mankeny amin'ny oniversité ambondrina iny ny farany herinandro teo iray tamin'izy ireo no voasambotra ary mbola karohina ny namany no ny ezaka ataon'ny mpitandro filaminana zay sorana lehibe dehibe any Andriamatoa talen'ny polisy pirenena amin'ireo polisy de proximité zay lefany andro sy alina manodidina ny elakelantrano aty aminay tsarana ambony atya dia mandry fahalemana amin'ny vahoaka tsy misy tsony ny fitarainana madinidinika saingy tato ato a efa hitan'ireo tovolahy ireo indray ny fikailana an'ireny polisy ireny ka dia mandefa tsy liotsofina aminareo ray aman-dreny ny tenako a satria roa telo tato ato izay a no voasambotra indray ny zanakareo noho ny fanendahana amin'ny andro atoandro ka mametraka ny fialantsiny fa zay de tsena tsy tsitsy fa anao zay araka ny azonay atao zay a ampandry fahalemana ity tantany ity satria eo le laingalainga ah zay nanao baolina fa laingan'ireo zany zay manao zao nefa tratra izy amin'iny a dia tsy nahateny efa manomboka ihany koa amin'izao fotoana izao araka ny fanazavana iseho fokontany eto tsara rano ambony ny fisafoana ataon'ireo mpitandro filaminana fikaroana sy fisamborana an'ireo tanora mifoka zava-matomelona eny any elakelantrano eny tato ato a dia mirongatra koa ny fifohana zava-madomelona amin'ny elakelantrano
ary maromaro no mbola mampitandrina aloha zay ary ny teny andreny tovolahy ireny ny tenako sy ny adjanse fokontany indrindraindrindra hoe ajanono ny fifohanareo an'ity zavatra ity fa raha ohatra mbola hitanay mitohy io zavatra io a dia voatery tsy maintsy andraina ndraikitraiky io zay a fa isaky ny elakelantrano rosy telo zay hitanay a dia mitohy zany zavatra zany ka dia mampitandrina zany zay a amin'ny fidorohana ny zava-mady meliko ny tena mahalasadala ny zanakitsika mampitandrina ny ray aman-dreny sy manentana azy ireo mba handray andraikitra amin'ireo zanany ny tompona andraikitra eto amin'ny fokontany mba hisihan'ny filaminana izay ny amin'iny fa ho arantsika manaraka izao kosa ny programma rehetra avy eo nivon'ny fiangonana fanaovan-voninahitra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga manamboara programma dia zao fa ity fotoana lehibe anankiray ity zany dia mitondra ny hevitra hoe loharano vaovao a taranaka vaovao ny loharano araka ny efa nazavaiko dia ireo raha ay aman-dreny be nipoiry antsika tany aloha tany ireo razambe a nipoiry antsika tany aloha tany ny loharano nipoiranao zany dia la razambe nivoandro raha ay aman-dreny nao tany dia zay zavatra ny ainan'ireo a no misy fiantraikany aty mety misy amintsika tena ny anatra be na vita fianarana trany ivelan'ny tany tonga tia Madagasikara mety nanangana orinasa mihitsy nandeha tsara aloha ny fiainanao teo aloha fa natsapa amin'izay misy fotoana nanomboka nifanena amina sakana ianao nifanena tamina fetra ianao dia nanomboka nenikosy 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 manomboka mahita fahafatesana tsy maty ao amin'ny zanaka maty mivady maty hatramin'ny orinasanao hatramin'ny tozana jirama irony amina consommation zany hoe mety nahita fiainana vavana ianao fanifanena tamina sakana vavana zay tsaraisokoto inona mahatonga anio misy zavatra ao amin'ny fiainanao tsy manaiky ianao tafavaoka ony ra fomba fiteny malagasy hoe efa tafita voarenta ohatra de tafita zany ianao de manomboka renaka amizay amin'izao fotoana zao ijery anay misy milliardaire fa manomboka miaina amin'ny atao hoe fahita mia fahita mia fahita mia fahita mia fahita ianao de manomboka tadikiky ny sainao arena me miaina me miaina me miaina misy loharano mahatonga an'izy io na io avy any amin'ilay razambe tany aloha tany ny zavatra tsy fantatra ao ny ainan'izy ireo ny zavatra tsy fantatra ao nataon'izy ireo tany aloha tany na avy taminao manokana na avy tamin'ny zavatra nataon'ny olona ianao mihitsy no antsoinay amin'io fotoana io a iaina amina loharano vaovao dia jesosy kristy io loharano io fa anomboka hita fiainana vaovao isitraka fiainana vaovao ianao tsika mijery anay amin'izao fotoana izao misy olona vizo anay ara zany hoe manana fahitana lehibe na vina lehibe amin'ny fiainana hoe zao nataoko zao nataoko zao koa ny fotoana iantsoana mpandraharaha anaradian'andriamanitra mpandraharaha anaika jesosy kristy satria anao visionnaire io tian'andriamanitra miaraka aminao satria andriamanitra zany goavana dia olona tiatsaina zavatra goavana miantso anao andriamanitra fa hiaraiasa aminao andriamanitra mba hanaparitaka ny fitorianany filazantsara amin'ny alalan'ny fitaovana iompiana tanyantsika sy ny fahafahantsika kanefa na dia visionnaire azy ianao manana vina lehibe ao amin'ny fiainanao fa nifanena tamin'ny sakana tsy vovahana anao mihitsy hoe misy zavatra tsy resinao intsony tsy vitana mihitsy maro ny zavatra nianaranao boko maro nefa nynovakinao fa mbola tsy nianaranao angambany atao hoe delivansa navavaka fanafara fa misy koa ny atao hoe demonia izay mampitotonga na tanteraka niara-toekarenao sy niara-piarinao io zavatra io a no mila fantatsika mba hahafahatsika andraiky fahasoavana andriamanitra afaka no tafavoaka anatin'io sakany io misy koa olona mijery anay amin'izao fotoana zao trano a joalajoala tômôbila minika foana fa misy amifandimba maty a ao amin'ny ankonanao misy karazana sorona zany mety misy fandritakarena nataonao tany adotany mety misy pakta nataonao tany adotany na nandova arena avy amina ray aman-dreny be anao fa ireo arena reo tsy fantatra eo ny fiaviny mety misy pakta na fifanarahana tamin'ny satana na zonan'io arena dia nandova fotsiny ianao dia io arena io ndray mambodika anao ankehitriny io arena io manimba anao ankehitriny tsy ny arena akoryny ratsy fa ny fomba na zona azy izay a no tsy nyfanaraka tamin'ilay sitrapon'andriamanitra dia misy fahafatesana fandimby aminareo mianakavy misy
zanaka o mete versai na fulano mi kafan zanaka o versai ina muntum ne amzan reulla mi fulano mi mas versai no mankani am fiere ne narita zetina vale mi fulano am bank maru nivela fa zanaka o mi scata na fase bana na mi versai na mi sunt fandi mi scata na nu sunt pifa mi scata na mi versai na mi scata na reta na versis mi sercos mi scara zanareta na tiania mata ne dana nu fania pana care eu zavătima mis faula are un vânză de fili ftona de pe anatura ce gana remanca mi zavătă fulua ato aurina în futurină fi de zanța de fi pe bar fie aici în chelcă mi iai că unde făutană vita în raza beta ne lutania de anulcă în fiena nu vântri sosia de isă în vavă ca fană fară oani isă piană ca vin păi vavă ca oană reu în lelană în remanca să nu te arămeasă tungava eți că tenă le beu, ftona tenă le beu. Ulla maru ne fărita pe soapă de cât mai ceagă de tu. Ciure să acțun în mumbă mazană. Ciure să acțun în mărar sică. Ciure să acțun în tansion avă. Anisă în zavătă chelinina, am zavătă o întuna în remantima. Fa, ia să mă ieri în remantă. Mă nindă în aue. Să puția, fită propulă prilea, mă nuncă am ne, la fitură mărăina, au un mic complex sportiv în schina. Deși un azi văvău, au ambat cu Marcos. Dar ei n-am remat. Famisian cu ni vovau Wentin ni SFP Omega amțica, ma casca ni fampianarana Wentin, ma îndrita ni zoftona felanțasata oan ni vacansun pasca izau. Oaranțic. Fali mi-era vățică rieta ne tucă ceamze mai tanaiam sau oftona izau. Ni centru de formație profesională Omega, zany hoe ivotoerana fiofanana arakasa sy teknika dia manolotra tototra ho antsika manokana amin'ity fialatsasatry ny mpianatra ity. Tsinona izany a fa fianarana manao klasy ary manao kato. Tsy aritra ela zany fotoana izany fa mandritra ny fialatsasatry ny mpianatra ihany. Ilay fianarana manao klasy a dia ao anatin'ny roa andro monja dia ho vita ny fianarana ary anomboka amin'ny alakamisy zao zany fianarana izany a dia ny zoma dia ho hainao daholy a reo karazana glasy a na le atontsika hoe glasy reny a na ny antsoina hoe sorbe a ny eskimo a sisisinsisy ary fanampin'izany a dia ampianarana anao koa ny fomba fanaovana nyireny kornena glasy reny. Misy koa ny fianarana momba ny spesialy kato izay ampianarana antsika ny mombamomba n'ireo kato fototra rehetra, kato mariaza, ny cake, ny paty soa, sinitsisa rehetra, ny paty fete. Ao anatin'ny valo andro dia ho hainao daholy ireo karazana kato ary kato mihinanao koa sady mihinana kato ianao a no ampianarina koa décoration maimaimpoana koa izy io satria ny kato izay tsy miaingo tsara dia tsy mitondra tsiro. Ireo fampianarana ireo a dia natao tamin'ny sarany mirary dia mirary ary tsy mandoa intsony ianao a ingrédient zany rehefa mianatra fa efa tafiditra ao anatin'ny saram-pianarana avokoa izany fa dia ny ataonao zany sisa dia mianatra fotsiny sisa ary rehefa masaka aza ilay gâteau a na vita ilay glasy dia azonao entina mody a na azonao hoanina avy hatrany a mba hitsapahnao ny tsiro ny zavatra vitanao. Ka dia manasa antsika rehetra zany izay liana ho amin'izany mba ho tonga nantona ny CFP Omega ao Manjarisoa fa ny fianarana dia manomboka amin'ny alakamisy ho avy izao ary afaka misafidy ianao na anao cours du jour na anao cours du soir. Faharoa manaraka an'izay dia misy koa zany ny cours accéléré ho an'izay maniry anatra amin'ny fomba fahafiasa amin'ny ordinateur informatika zany cycle bureautique. Ao anatin'ny roa na telo volana dia ho vita izany fianarana izany ary raha mpiasa birao ianao na efa mpianatra na manana antonasa atao manokana amin'ny andro atoandro dia tena ety aminao mihitsy ny fianarana io satria cours du soir no anatanterahana azy. Izy koa anomboka tsy ho ela ny cours accéléré mécanique automobile ao anatin'ny telo volana monja. Mety gaga ianao hoe aiza moa ny aizana manamboatra tômôbila ao anatin'ny telo volana monja? Tsy dia izay loatra ny tena ho ataontsika ka
tsy le mandrava moteur, tsy le misisika any ambany tomobila iny, fa ho ampianarina antsika zany ny fomba izay kojakojana ny fiarakodia. Hoe inavy moa ny entretien izay tokony atao a mba hahafahana mampiasa ny fiarakodia io ara-dalàna. Ara sendra misy fahasaponana tampoka ka maty izy io dia atoranao koa hoe zao ny fomba atao a mba hoentina amatarana hoe inona ny olana amin'ity fiarakodia ity mba hahafahanao manantona ny tena mekanisien hianatra anamboatra izany. Efa andian'ny faharoa ity miditra ity, efa nanomboka ny andian'ny voalohany ary maro ny afa-po. Afaka mianatra amin'io taranja io a na lehilahy na vehivavy, satria ho antsika rehetra izay mitondra fiarakodia no anaovana izany fiofanana izany. Mba tsy ho zazavao tsika hoe tsisy raha haiko amin'ity fiarakodia ity fa dia chauffeur volant fotsiny a. Ka raha mahaliana anao zany a dia tonga avy koa manantona ny CFP Omega eny Manjarisoa, lalana mizotra ho any amin'ny assurance mama. Fa efa misokatra koa ny fisoratana anarana amin'ireo taranja anankiroa fanampin'ireo. Dia mirary anao zany zay mba ho tonga anantona ny sekoly a. Ny tanjonay moa dia ny anome fiofanana tsara azo antoka ary ampahomby anao eo amin'ny fiainana. Koa ny tarikitranay dia hoe ho avinao mamiratra ary ny tsara re tsy mba mamitaka. Koa dia aza misalasala manantona ny sekoly. Anizantsika ny fotoana may omaly alina ny katedraly lehibe Notre Dame de Paris hatramin'izao fotoana izao dia fantatra fa nisy ihany ny entana avotra tao anatin'ity Notre Dame de Paris ity. Isan'ny vakoka lehibe ihany koa ao anatin'ny firenena frantsay sy amin'izao tontolo izao ny fananany ny katedraly lehibe Notre Dame de Paris. Misy ny fanehoan-kevitry ny prehetra avy eto an-tampitanàna ny Mahajanga mahakasika ny famaizan'izay katedraly lehibe izay. Rehefa avy eo dia hoarahantsika ny fanadihadiana. Famelohan'izay dia homenanao ny vaovao misongadina an-gazety voaray teto amin'ny radio tele anakay tamin'n'ity andro ny talata ity. Ny gazety Taratra no anomboantsika ny vaovao an-gazety voaray teto amin'ny radio tele anakay tamin'n'ity andro ny talata ity. Pejy fahatelo, fandriam-pahalemana, fety ny pasika, polisy misa 3,000 no ahetsika, ambenana ny trano fiangonana. Pejy fahadimy, KMF Knoe mila faripahaizana ny firotsana ho depute. Ao amin'ny pejy faharoa kosa, famonoana telo mianaka tao Analakininy, ny doboka ponja hitantely sy hitsilaviny. Pejy faharoa hatrany, fanafihana fiaran'ny Brinks nosamborina ny tompon'ilay moto nampiasan'ireo jiolahy. Ao amin'ny pejy fahasivy, vaovao makasika ny tsipika nety be Madad 2019 lasa ny ekipa ny lezasy ny dingana faharoa. Anoizantsika azy ny gazetiko pejy fahadimy, ankatso raikitra ny sakoroka ny refitra ny bomba. Pejy fahaenina, firaisana fahadimy sefo fokontany ny esorona itory eny amin'ny fitsarana ny kandida depute iray. Pejy fahaefatra, ambato finandrahana basy misy 20 no sarona tany amin'ny dalo. Pejy fahaefatra, andoalo fitsarana miaramila ampolo ny miaramila norahana mitaky vola amin'ny mpikarakara taratasy. Anoizantsika azy ny gazety Tia Tanindrazana pejy faharoa, fitantanana ny firenena be loatra ny kitoatoa. Ao amin'ny pejy faharoa, oniversite an'Antananarivo sakoroka tsy ny fankahitana indray. Pejy faefatra, famaizan'ny Notre Dame de Paris misy ambadika politika mametra-panontaniana ny gazety. Pejy fahadimy, paviona alakely ny tokona ny mpivarotra. Ao amin'ny pejy faharoa, Ravalomanina sy ny timy maro ireo mbola matoky azy. Anoizantsika azy ny gazety Telo Norefy pejy faefatra, fanarenana ny fiainam-bahoaka mikatso tanteraka. Mbola amin'ny pejy faefatra hatrany, antomadinika esory fa manimba fiara ilay lalam-by manapa-dalana. Pejy faharoa, vidin-tsolika eto Madagasikara maivolotratra ho very remby ny Banky Mondialy. Ny amaranantsika azy ny gazety Inona ny Vaovao pejy faefatra, lozam-pifamoivoizana nafatesana olona isy fepetra horaisina amin'ny fankalazana ny fetin'ny pasika. Pejy faharoa, fanesorana ny sefokontany tsy misy dira ny fanomanana ny alabato amin'ny fifidianana. Pejy fahafito, ranon'ny kiopa
vehivavy feno ratra hitafaty, pejy fafito fanakanan-dalana, rangahy maty no firahina tamin'ny antsy. Noho ny tsy fihetezana amin'ilay sary hitondrana ny fanehoan-kevitry ny prehitra iray teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga, mahakasika ny famaizan'ny katedraly lehibe Notre Dame de Paris dia tsy afaka ny arahantsika amin'izao alina izao fa Rampitso no andefasantsika azy. Dia izay ihany koa no mamarana ny fotoana ny fampalalam-baovaontsika tamin'ity alin'ny talata fahenina amby folo volana avril sivy amby folo sy roa arivo ity. Ankasitrahana antsika rehetra nanaraka sy ny hainao anay hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.